dia faly miarabantsika izay mpanaraka an'ity fampianarana Word amin'ny teny malagasy ity indray. Tenako Ernena Eugène izay miezaka ny hanao an'ity zavatra ity ao anatin'ny fizarana 10 ka androany tsika dia efa miditra amin'ny fizarana fahaenina sahady. Tamin'ny farantsika dia niresaka momba ny fampidirana tableau ao anatin'ny lahatsoratra. Azonao jerena eto amin'ity efajoro kely eto ambony ankavia ity ny momban'izay. Tsindriana fotsiny eo dia miseho ny tamin'ny lesona farany dia mbola angatahana hatrany dia mbola naparitahantsika n'itony lesona itony fa mety misy mila anazy ihany. Raha ohatra moa ka misy ny fanontaniana na tsikera na etsetra dia azonareo soratana eo amin'ny commentaire eo ambany na ao amin'ny sitako hery.serasera.org. Hiditra avy hatrany amin'ny tohintsika araka ny lazaintsika tamin'ny farany dia hiresaka indrindra momba ny fampidirana ihany, fampidirana insertion, fampidirana zavatra hafa ao anatin'ny texte. Anisan'izany ohatra ny sary, anisan'ny zavatra tadiavintsika matetika ihany hoe ampidirana sary ao anatin'ny texte ka toy izao ny fanaovana azy. Satria mikasika fampidirana zavatra izany dia mandeha mankato amin'ny insertion ihany izany tsika. Ato amin'ny insertion dia misy ny atao hoe insertion d'image. Misy karazany anankiroa izany ny image ato. Misy ny image avy amin'ny fichier ao anatin'ny ordinateur dia misy indray ny image atao hoe clip art izany hoe sary kely be dia be ihany koa efa ao anatin'ny ordinateur fa mandeha amin'ny sokajiny, izany hoe matetika izy dia sary famantarana ho asehontsika ihany rehefa avy eo. Ny voalohany indrindra izany dia ny fampidirana sary. Tsotra be satria dia mahazatra dia mandeha amin'ilay toerana izay ampidiranao an'ilay sary dia avy eo tsindriana ilay ao amin'ny insertion dia avy eo tsindriana ilay image. Manontany ordinateur hoe aiza ny sary tianao apetraka dia tadiavinao amin'ny ordinateur ilay sary. Ny anazy ato amin'ny hery image tutorial dia napetrako ato ny sary dia ato maka anazy dia avy eo manao insérer. Izay izany amin'ny ankapobeny ny fampidirana sary. Koa asehontsika aloha izao ny voalohany indrindra hoe ahoana moa izany na ohatra ka hoe maka sary amin'ny internet ahako dia tiako ampidirina eo. Dia raha mandeha any amin'ny internet isika ohatra hoe mitady sary amin'ny Google, ohatra hoe manokatra Google izany dia efa nisy ilay sary nalaiko teo dia manao recherche ohatra hoe Madagasikara, soratako eto ilay Madagasikara. Ny recherche amin'ny Google aloha ato ny fanaovana azy mandeha amin'ny google.com dia ohatra mitady hoe Madagasikara dia rehefa mahita Madagasikara ahako dia mankato amin'ny hoe image. Misy karazany maro ohatra hoe country, map, movie, flag, etc. Ohatra izany ka maka an'ity sary ity momba ny sarina nosy dia raha ohatra ianao manao article momba ny Îles Éparses ohatra dia afaka mikliky an'ity ianao ohatra. Marihana tsara fa ny fakana sary ohatran'izao dia tokony izay sary izay mila jerevana foana izany ny hoe avy aiza ilay sary nalaina. Indrindra moa raha ohatra ka hoe zavatra ho publiena ilay izy dia misy ny atao hoe zon'ny mpamorona, zon'ny mpaka sary amin'ireny sary ireny izany. Ka raha ohatra ka makamaka sary izany ianao dia tokony fantatra hoe aniza ny sary dia soratana ao amin'ilay lahatsoratra na koa raha ohatra moa ka teneny hoe tsy azo adika mihitsy dia tsy adika. Dia ity izany moa izany ohatra fotsiny hitako izao ity sary ity nitady sary Madagasikara dia nahita an'ity dia ohatran'ny tsy Madagasikara io fa izany hoe tsy maninona dia tsindriako amin'ny ankavia ilay ambon'ilay sary dia tadiaviko misy hoe enregistrer l'image sous dia tsindriako iny dia avy eo tadiaviko apetrako amin'ny ordinateur aiza ny tokony toerana asiana anazy eto amin'ny ankavia tadiaviko ohatra izao ny anahako ataoko amin'ny hoe image dia avy eo tutorial eto ambony eto GPC image tutorial satria namorona
dossier vaovao atao, namorona répertoire vaovao atao anatin'ny image zany. Tsy zany image fa afaka mamorona ianao hoe ao anatin'ny image de mamorona hoe nouveau dossier de ataonao hoe tutoriel. De izay nahitako an'iny hoe tutoriel iny, de ao anatin'io zany le izy, de avy eo omeko anarana le izy ohatra hoe nosy, de enregistreko. Amin'izao fotoana izao zany misy sary hoe nosy ao anatin'ny image tutoriel. Amin'izao raha ohatra zany ka makato amin'ilay Word ka ampiditra sary amin'izay, ampiditra n'iny sary iny de mandeha ato amin'ny insertion de tsindriko le image de avy eo tadiaviko ihany ao anatin'ilay image tutoriel de io izy io nosy, de vidiko le izy de ataoko hoe insérer. Zay zany ny fampidirana le sary. Misy olana vitsivitsy hita, anisan'izany ny habean'le sary. De efa ngeza be le sary de ahoana ny fanakelezana anazy. De rehefa mampiditra sary ohatran'izao raha ohatra zao hoe misy sary ohatran'io nampidirina, de rehefa sélectionnena ny sary, dikany hoe sélectionner zany amin'ny resaka sary de hoe cliquena indray mpandeha amboniny. Rehefa cliquena indray mpandeha amboniny de misy an'itony teboka itony amin'ny zorony efatra sy amin'ny lafiny efatra. Ty zao misy iray, ty misy iray, ty misy iray. Ny zorony moa zany de ty mazava ho azy ary ny lafiny de ireto. De misy teboka valo zany ireo. De ireny teboka ireny dia azo anakelezana na analehibiazana ny sary. Tsy amin'ny Word ihany misy an'izay fa amin'ny toerana maro raha vao misy an'ireny teboka ireny ny sary dia azo anakelezana anazy. Rehefa amin'ny zorony zany no maka anazy dia mekely izy ary mekely arak'izay anaovako anazy zany fa mekely proportionnel zany hoe mifanaraka ny lafiny sy ny sakany, ny haavony sy ny sakany zany mitovy. Raha ohatra ka maka anazy avy eto de ndika izay zany ahenako ny haavony de manjary lasa mifisaka le sary, izay manimba sary zay mazava ho azy. De toy izany koa raha maka anazy avy eto ako de ahenako le sary fa tsy mitovy amin'le refiny ilana anazy zany, amin'le refiny araka ny tokony ho izy. De averiko indray averiko zany fa satria tsy mety fa ny fanekelezana ny sary araka tena izy zany dia amin'ny zorony, na amin'ny zorony ambany na amin'ny zorony havia na amin'ny zorony havanana na amin'ny zorony ambony. De io zao izy de tena ohatran'io mihitsy zany ny habean'le sary. Ny sary anankiray amin'ny ankapobeny dia azo eritreretina ho toy ny karaktera anankiray, ohatran'ny hoe ty hoe F ty zany. Eritreretina hoe ohatran'io F io zany sary anankiray, zany hoe raha tena akeleziko izy de mitovy amin'ny karaktera anankiray. Ohatran'izao. Inona moa ny dikan'izay? Ny dikan'izay zany dia mibahana ny toerana karaktera anankiray izy. Raha ohatra zany ako ka te hamafa anazy de makato alohany, makato ako aoriana ato de manindry ty supprimer ty. Zay, ohatran'izay. Mazava ho azy fa ohatran'ny karaktera rehetrarehetra rehefa sélectionner izy ka supprimena de voafafa ihany koa. Dia amin'ny maha-karaktera anazy zay zany dia manaraka an'ilay paragraphe koa izy. Ohatra ty paragraphe ty zao efa tamin'ny nataontsika dia misy première ligne. Dika izay zany ty zany misy première ligne. Dikan'izay zany zay mampatonga an'ity bahana fotsifotsy eto ty. Raha ohatra zany ty paragraphe ty ka esoriko ny première ligne zany hoe manala an'ity ako manao ohatran'izao, na koa mandeha makato amin'ny paragraphe de esoriko le première ligne positive ataoko hoe aucun. Efa nataontsika tany amin'ny lesona fahatelo angambany izay. Raha manao ok zany de miala iny ligne iny de manaraka tsara n'iny sisiny iny izy zany amin'izao. De ahoana indray nefany ny atao hoe famonosana an'ity sary ity, zany hoe mba hisy texte zany eto fa tsy banga be ohatran'izao. Matetika koa zany ilaina dia tahaka ny amin'ny tableau, rehefa miklique amin'le sary ako clique amin'le sary ohatran'izao de misy menu vaovao mitranga hoe outil image eto ambony eto. Ohatran'ny tamin'ny tableau koa rehefa misélectionner le tableau
dia misy menu vaovao mitranga hoe outil tableau. Dia rehefa tsindriko iny outil image iny a dia ao daholo ny zavatra rehetrarehetra mikasika ny sary. Anisan'izany ohatra ty ilay nitadiavintsika teo hoe habillage du texte. Habillage du texte zany hoe ahoana ny fipetraka ny lahatsoratra raha ohatra ka oharina amin'io sary io. Dia ato izao misy karazany maromaro hoe aligner sur le texte zany izy a, ny par défaut zany hoe raha vao mampiditra sary dia tonga dia aligneny amin'ny texte. Izay ilay teneniko hoe ohatran'ny karaktera anankiray zany hoe eto ambany eto miaraka amin'ny texte. Fa misy maromaro ohatra rapprocher zany hoe ny texte zany a dia manodidina anazy eo. Fa misy hafa koa izay mety ilaina ihany ohatra hoe devant le texte. Devant le texte zany a dia hoe lasa ao ambadika eo zany ny texte fa izy eto ambony. Raha ohatra indray moa ka hoe derrière le texte, derrière le texte dia lasa fond an'le texte izy a, dia le texte indray zany le lahatsoratra indray zany eto ambony a, fa le sary ao ambadika. Mety ilaina koa zany amin'ny zavatra hafa, amin'ny zavatra maro isan-karazany. Ato amin'ity hoe habillage de texte ity zany no ahitana an'izay. Raha ohatra zany tianao atao fanambanina soratra ny sary a dia ohatran'izao ny fanaovana anazy. Mazava hoatra raha ohatran'izao izy a dia tsy hita ny soratra fa tsy maintsy hovaina zany ny lokon'ny soratra vao afaka vao mahita anazy raha ohatran'izao. Dia hovaintsika zany izy a, tsy maintsy sélectionnena foana ilay sary a. Izao izao nataontsika ao ambanin'le soratra dia tsy hita ilay sélection. Fa ny fanaovana anazy a dia mandeha atsy amin'ilay sélectionner dia sélectionner les objets dia amin'izay afaka misélectionner anazy. Averiko a. Raha ohatra ka matetika rehefa ohatra ka ataonao ambany ohatran'izao izy a, na tsy irery koa fa indraindray tsy hitanao ny sélectionner an'ilay sary a, dia mandeha ato amin'ilay accueil ihany ianao a, dia mandeha ato amin'ilay sélectionner dia hoe sélectionner les objets. Dia avy eo a hitanao ohatran'izao izy a, dia tsindrianao dia voasélectionner izy. Dia amin'io zany zahako averiko indray ato amin'ny outil image izy a, dia teneniko hoe rapprocher. Dia amin'izao izy zao hita ohatran'izao. Misy zavatra ihany koa mety mahaliana ao anatin'ity outil image ity a. Reto moa zany a ny style-ny image. Ohatra hoe tonga dia atao manjavona ny sisiny, dia atao ohatran'izao tonga dia iny fotsiny tsindriana dia lasa manjavonjavona ny sisiny. Misy koa izy atao hoe misy aloka ohatran'io. Misy koa izy atao hoe misy aloka ohatran'ity. Misy izy hoe misy fonony ohatran'ity. Misy hoe misy fonony ohatran'ity. Misy hoe misy fonony ohatran'ity. Ireo zany karazana style tonga dia azo ampiasaina, mbola misy maromaro ato ambany. Rehefa misy an'ity flèche kely ity izy dia izay misy maromaro ato ambany a, tonga dia hoe lasa boribory izy, lasa boribory ohatran'izao, lasa mitongilana, rehetrarehetra zany na misy zorony. Ireo zany karazana style azo ampiasaina daholo. Ny hanesorantsika an'iny zany dia mandeha ato amin'ny effet d'image a, dia hoe bordure adoucie, aucune bordure adoucie, zay. Dia misy zavatra hafa ihany koa izay mety mbola azo ampiasaina dia ity hoe rogner ity. Rogner ity zany a dia mifanohitra amin'ilay hoe akelezina sy alehibiazina teo. Ohatra hoe misy zavatra tsy tianao amin'ilay sary. Ohatra izao hoe be loatra ity ranomasina ity fa tokony esorina, na hoe be loatra ity lanitra ity, dia ao amin'ny rogner manao an'izay. Izany hoe sélectionnena ilay sary a, dia avy eo rognena dia miova le amin'ny lafiny sy amin'ny zorony, le fisélectionnena anazy, le fanakelezana anazy miova. Dia raha ohatra izao ka tiako hiala ity ranomasina ity a, dia ataoko ohatran'izao fotsiny a, dia miala ilay ranomasina. Izany hoe tapahany mihitsy izany ilay sary. Izay moa no dikan'ilay hoe rogner, hoe manapaka an'ilay sary indray, manapaka an'ilay sary. Ity izao nahenantsika ny avy aty ambony a, dia nakato ilay texte satria nataontsika hoe rapprocher le texte, rapprocher zany ny texte amin'io sary io. Dia azontsika rehefa miverina amin'izay ako a, rehefa vita ilay rogner a,
de azoko ampiakarina kely ity miakatra kely ohatran'izao de ohatran'izao indray zany ny afarany. Zay zany amin'ny ankapobeny ny fampidirana sary raha ohatra ka mampiditra image avy amin'ny fichier. Ny zavatra hafa azontsika atao ihany koa dia misy fampidirana sary hafa koa izay atao hoe image clip art izay tsy mitovy amin'ny teo moa zany tsika nampiditra sary amin'ny alalan'ny fichier, fa misy koa ny fomba izay ampidirana sary amin'ny alalan'ny bibliotèque-na sary, izany hoe angon-tsary izay efa ao anatin'ny Microsoft Word. Rehefa tsindriana zany eto dia ireny izao ilay izy. Ireny izao karazany ohatra zany hoe araka ny teneniko hoe mivondrona ao anatina kategoria tsirairay avy na sokajy tsirairay avy ilay izy za zany afaka miteny hoe esory daholo aloha dia asehoy ny biby ihany zany no aseho, de io zany ny hitany mahagaga anahy hoe maninona tiany lazainy misy satria misy saka io de misy bitro io, na koa afaka miteny aho hoe momba ny fambolena de manao ok de ireo ny hitany, na koa miteny hoe asehoy daholo ao amin'ny rehetrarehetra de asehony daholo izy rehetrarehetra. Ohatra miteny hoe transport de ireo no asehony, izany hoe karazana sary maromaro zany ato fa sary izay voatahiry ato amin'ny ordinatera na koa amin'ny internet. Ohatra zao zany ko ampiditra an'ilay sary ao amin'io eto io de tonga de hita fotsiny ny tsindriako ohatran'izay izy de tonga de miditra. Mazava ho azy fa sary ohatran'ny logo, sary famantarana matetika fa tsy tena hoe sary mivangana ohatran'ilay nampidirisika tetsy ambony. Mitovy amin'ilay teo ihany ny fampiasana anazy, ohatra hoe ny paragraphe ity ataoko hoe esorina ny première ligne de avy eo ny outil mandeha ato amin'ny outil image de ataoko hoe habillage de texte rapproché de jerevy tsara fa nataony hoe rapproché de nataony hoe rapproché de nataony tena akaiky ny rehetrarehetra mihitsiny satria ity zany ho anazy de tsy carré io texte io sary io fa misy lavaka eto de nampiadiriny ihany le lahatsoratra, aty misy malalaka de nataony ihany le lahatsoratra, fa afaka tenenitsika hoe carré izy de amin'izay fotoana izay tsy miditra any amin'le lavaka ny lahatsoratra. Zay zany ny fampidirana sary hafa. Misy ihany koa ny tsy tena sary indray zany fa karazana endrin-tsary izay mety ilaitsika amin'ny fanaovana lahatsoratra, de tsy inona izany fa ity hoe forme ity izay endrika sakisarisary betsaka ohatran'izany ny flèche izay mety ilaina, ohatra hoe nanindry an'ilay flèche zao iny dia manao an'ilay sarina flèche ahako, de ohatran'ny sary rehetrarehetra ihany koa iny rehefa mandeha aty amin'ny outil de dessin ahako miova indray zany izy tsy outil d'image intsony fa outil de dessin dia azoko ovaina ny habillage, ohatra hoe ataontsika amin'ilay teo ihany habillage rapproché ohatra fotsiny izany, de rehefa ataoko eto zany izy dia miala ny tsy mankeo ambony ny texte dia azoko asiana couleur ihany koa lokony arak'izay itiavako anazy. De eto ny lokony remplissage izany hoe lokony anatiny ohatra ataontsika hoe maitsomaitso dia ity ny tsy maintsy sélectionnena foana izy de ity ny lokon'ny fonony, ohatra ataontsika hoe menamena ny fonony. Zao zany ko tenenao hoe ity flèche ity de maitsomaitso ny anatiny ary menamena ny fonony. Ohatra zao hanao carré ahako de tsindriako ity de avy eo zany tsy maintsy manao an'ilay sary, izany hoe tsindriako eto de avy eo de sintomiko de rehefa avotsotro de lasa misy carré eo. Io zany izy de araka ny tenentsika teo hoe ny dessin tsy ohatran'ny image
hoe ny par défaut zany hoe raha vao manamboatra anazy tonga de milahatra amin'ilay texte izy fa ty zany raha vao manamboatra anazy ianao de eo ambonin'ny texte izy takonao ambadika eo zany ny texte de eo am'izay zany ianao no manao hoe inona ny lokony ataoko tsy asiana sary tsy asiana remplissage izy de jereo fa lasa transparent rehefa manao an'ity remplissage ty ako na hoe ray amin'reto loko reto zay zany ny ao anatiny de ity indray ny fonony ohatra ataoko menamena zay zany ohatra ary mbola misy maromaro azo isafidianana ohatran'le efa misy an'ity flèche kely ity de misy foana ny maromaro azo isafidianana ohatra ny atevin'le ina moa izy ity le fonony de azoko atao ohatran'izao de iny izy efa matevina tsara de ina ny anton'ity maitsomaitso kely ity dikan'ny maitsomaitso io dia azo ahodina le izy azo ahodina ohatran'izao arakaraka sy itiavanao anazy raha ohatra zany manao ohatran'izao ataoko eto de mitongilana ohatran'izao izy de raha ohatra zao miteny hoe habillena zany zany hoe ny texte zany tsy tokony ho takona de manao habillage de texte ako raha atao hoe carré de ataony carré ohatran'izao moa raha ataoko hoe rapproché de manaraka an'le texte izy de raha ohatra zao ka ohatran'izao zao de mieritreritra hoe de ahoana zao ty teny hoe dia ty atao tavelatra de mbola misy ao anatin'ity option ty hoe modifier le point de l'habillage zany hoe rehefa mampiasa an'ity ianao de azonao baikona hoe ny texte manao ohatran'izany hoe tsindriko ty de hitariko de izy ako hoe iny rehetrarehetra iny tsy azo asiana texte ohatran'izao raha ohatra zao zany tsy tiako hanaraka ato ambany tokoa izy de eto zao mbola tsy misy teboka de tsindriko fotsiny amin'le ligne iny de lasa misy teboka de avy eo ataoko ohatran'izao de dikan'izay zany de hoe tsy miditra aty anatiny aty ny lahatsoratra arakaraka iny de izy mety mba hoe tiako izy atao ohatran'izao fa le tato nanimba zavatra le tato ambony tato satria nanjary misy hoe ny eto de izy ako hoe bahanako ohatran'izao eto de am'izay tsy manomboka eto ny lahatsoratra fa manomboka eto nefany ny aty zany habillé ohatran'izao zany ny farany dia zavatra farany amin'ny ombony ihany amin'ny insertion ana forme iny de mety ilaitsika dia ny insertion ana forme zay zone de texte ny antsoina anazy ity zay ty aminatin'ny zone kely ity izy de misy texte ny zone de texte de forme mitovy amin'ny forme rehetrarehetra saingy misy texte ao anatiny ohatra zany tsindriko zany iny zone de texte iny dia manao ohatran'izao ako de io zany forme carré rehetra ohatran'le forme rehetrarehetra saingy afaka manoratra ato anatiny ako de am'izay fotoana izay ohatran'ny texte ohatran'ny dessin rehetrarehetra io zany hoe rehefa mandeha atao ny outil de zone de texte ko lasa miova outil de zone de texte indray izy fa ny zavatra rehetrarehetra mitovy daholo ohatra hoe carré dia aty amin'ny sisiny zany ty rehefa manao ohatran'izao de azo esorina foana ny première ligne mba hifanandrify le izy zay de za zany zao afaka manoratra ato anatin'ity de afaka manoratra eto amin'ity betsaka ny zavatra ilaina an'ireny indrindra ny le ataontsika hoe ny anatin'le encadré ohatra zao ianao manoratra lahatsoratra ianao de avy eo ianao manazava hoe jereo le encadré 5 de ato zany misy fanazavana encadré zany ato de iny indraindray azonao tsy indraindray moa zany fa arak'izay tianao de mitovy amin'ilay mandeha ato amin'ny zone de texte ako de mitovy amin'le forme rehetrarehetra ihany azonao ovaina ny sary ao anatiny ny lokony ao anatiny na ny lokony ety ivelany azonao ovaina ohatran'ny rehetrarehetra teo mihitsy zany izy azo akelezina azo alehibiazina zay zany ny momba ny zone de texte zay zavatra zay zany zavatra azontsika ampidirina ato mbola betsaka ny zavatra ampidirina ato fa tsy ho ary ho tany saintsika daholo fa nareo afaka mijery nintsy kelikely
hoe inona zany ny zavatra azo ampidirina atao amin'ny insertion. Dia izay indray ny namarana antsika n'ity lesona fahaenina ity, fizarana fahaenina ity dia araka ny zavatra lazaiko foana raha mahafaly anao ny zavatra nataoko teo dia tsindrio ny kibe miakatra izay milaza fa hoe tianao ilay izy na koa azonao zaraina na any amin'ny YouTube na any amin'ny Facebook na any amin'ny toerana rehetra mba hahitan'ny olona hafa ilay izy ihany koa mba hahafahany manaparitaka azy fa mety misy olona mila azy any ambadimbadika any. Dia manao velomanao manaraka indray. Soratoko.